Arahaba feno fifaliana hatrany no iarahako aminao amin'ny alalan'ny Météo Madagascar. Mifarana ny volana martsa sy aprily ny fahavaratra, io ilay antsointsika hoe fararano, ka ho voavinavina ary fa mandritra ity volana martsa hitsantsika ity dia mbola ho be ny rotsak'orana, ka ahiana noho izany ary mety hisian'ny tondra-drano, hiakaran'ny renirano, ary indrindra indrindra moa mila mitandrina isika manoloana ny mety hotsahan-tany, dia isika rehetra any amin'ny faritra rehetra toa faritany teo alohan'i Antsiranana, Mahajanga, dia miampy ny faritra Menabe. Raha toa ka hahazo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony izy na hanatombo kely fotsiny manomboka eo amin'ny faritra Bongolava, Analamanga, Itasy, Vakinakaratra, dia ny tapany avaratry ny faritra Amoron'i Mania, dia ny faritra Alaotra Mangoro, dia ny tapany atsimon'ny faritra Analanjirofo, dia ny ilany avaratry ny faritra Atsinanana, dia ho torak'izay ihany koa ny any amin'ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Anosy ary ny ilany andrefan'ny faritra Androy. Raha toa ka avy hatrany dia ho maina raha oharina amin'ny tokony izy manerana ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana, dia mahazo koa ny sisiny andrefan'ny faritra Ihorombe iny, dia ny tendrony farany avaratry ny faritra Anosy sy Androy. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely kokoa. Faran'ny volana aprily indray, io no tena fiafaran'ny fahavaratra, dia mbola misy faritra vitsivitsy ahitana rotsak'orana betsaka, dia ny toerana eo afovoan'ny faritra Menabe izany dia mahazo ihany koa ny sisiny farany andrefan'ny faritra Bongolava, dia Vakinakaratra, dia Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra. Raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka na hanatombo kely ny rotsak'orana manomboka any amin'ny faritra Sava, Diana, dia ny tapany atsimon'ny faritra Sofia sy Analanjirofo, dia mahazo ny faritry ny Melaky ihany koa, dia ho torak'izany ihany koa any amin'ny faritra Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Ihorombe, dia ny faritra maro ao amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Haute Matsiatra. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony hisy na ho latsaka kely kokoa. Dia ny any amin'ny volana mey indray, io ilay volana mampita antsika mankany amin'ny ririnina na vanim-potoana mangatsiaka, dia voavinavina ary fa dia hifanaraka amin'ny tokony hisy na hanatombo kely ny rotsak'orana manomboka any amin'ny faritra Sava sy Diana, dia Sofia, Boeny, dia ny faritra maro amin'ny faritra Analanjirofo, tapany avaratry ny faritra Alaotra Mangoro, dia mahazo ihany koa ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, dia Haute Matsiatra, Ihorombe ary Anosy. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia voavinavina fa dia azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely kokoa. Raha ny fitambaran'ny rotsak'orana indray ary mandritra ny 3 volana martsa, aprily, mey dia voavinavina fa dia ho be ny rotsak'orana raha oharina amin'ny tokony izy iny amin'ny tendrony avaratry ny nosy iny, raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely izany rotsak'orana izany. Manomboka eto amin'ny faritra afovoany atsinanan'ny nosy dia mahazo ny tapany atsimon'ny faritra avy ny afovoan-tany ary miditra hatrany amin'iny atsimo andrefan'ny nosy iny. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia voavinavina fa dia azo tsakorina mifanaraka amin'ny tokony izy na hanatombo kely kokoa. Raha ny mahakasika ny maripana indray ary dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa ny volana martsa manomboka any amin'ny faritra Sava, Diana, Sofia, Boeny, Betsiboka, dia Melaka, dia ho torak'izany ihany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Ihorombe raha toa ka hafana raha oharina amin'ny tokony hisy any amin'ny faritra sisa. Dia raha ny volana aprily indray dia voavinavina fa dia mbola hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa manomboka any amin'ny faritra Atsinanana, dia Analanjirofo, dia Sofia, Diana ary Sava. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia voavinavina fa dia hafana raha oharina amin'ny tokony izy. Dia raha ny volana mey indray no vinavinaina dia mbola hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa manomboka any amin'ny faritra Sava, Diana ary Sofia, fa ny ankoatr'izay dia hafana raha oharina amin'ny tokony izy. Raha ny salan'ny maripana indray ary mandritry ny 3 volana martsa, aprily, mey dia voavinavina fa dia mbola hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa ny tendrony avaratry ny nosy, izany hoe faritra Sofia, Diana ary Sava, raha toa ka hafana ny any amin'ny faritra sisa raha oharina amin'ny tokony ho izy. Mifarana hatreto ary ny fiarahantsika ka enga anie mba ho toy ny sahafa volafotsy ny veloma atolotra anao ka hisaraka samy mamiratra isika mandra-pihaona ary.